tonga eto amin'ny fotoana ny fanomezana indray tsika tompoko anyko dia manatitra ny fiarahabana antsika rehetrarehetra any an-tokantrano any dia mbola mamerina ny fiarahabananao ihany koa gaily miarabanao ny vidady marabantsika rehetra izay manaraka ny fandarana mirror and strasa eto amin'ny fahita lavitry ny Cool TV mazava ho azy ny tontolo ny aingo a sy ny lamody no atolotra anao a fanazavana kely a torohevitra maro isan-karazany a marobe ireo zavatra ampianarina be dia be tsy hoe mampianatra foana moa zany fa maro isan-karazany e ary ao dia ho hitanao hoe manao hoana zany atao hoe mirror and strasa izany Mirror and strasse. Zany hoe zaza fitaratra satria raha dika amin'ny fiteny malagasy dia hoe fitaratra sy famirapiratana. Dia zany hoe tsy hoe izay sy vita akory ny hoe za tokoa no atao hoe fitaratra zany ho tarafinareo na hoe ivita no mamirapiratra fa ilay fandaharana. Ie le zavatra atoritra ao tatin'ny fandaharana mba rehefa mijery fitaratra sika amin'izay fotoana izay dia endrika mamirapiratra bika mamirapiratra tsara dia tsara no hitataratra eo amin'ny mirror. Izay indrindra kodea ino moa zany fa tsisy anampiana tsisy analana ntsony zany fa tonga dia anaraka avy atrantsika ny sommaire ho arahantsika atao anatin'ny mirror ny strasen' io ao anatin'ny conseil mode no hanomezina torohevitra ho anao momba ny colon sy ny karazany ao anatin'ny antop kosa indray dia ireo lokina no hitanao hiarahantsika amin'ny luminel vitas creation ary madame justine ao anatin'ny envoga indray no hanolonanao solomaso izay somary ataontsika hoe vintage ary farany dia ny code mirror izay arahantsika amin'ny vida izy any io anome torohevitra momba ny fikarakaran'ny akanjo indray izy ka ndao ary ary manarafina aritra ie araka ireny hitantsika teo amin'ny somera ireny a zany hoe ny colon coloré indray no torohevitra omenanao a lesina kely indray hoa rahantsika eto anatin'ity mirror and strasse ity avy hatrany tonga dia rahantsika izao ary izay ndao ary mamialaka ily amin'ny mahazatra indray zany hoe ny colon rehefa tsy mainty dia matetika volondavenina foana nanaovantsika misy karazany maro tokoa ireny colon ireny ao ireo miloko flashy ao ireo imprime ireo rayura mitsangana na mitsivalana ary tsy adiny ireo couleur sombre izay efa mahazatra antsika ny manao azy ijery sy safidy amin'izay ary isika izao hoe aiza no mety amintsika mba hisoroana n'ilay hoe manao randrana tsy manendrika ny teny atomboka amin'ny fisafidianan'ny colon arakaraka ny alavana sy ny angeza ary aloha izany ka raha lava ary somary kelikely ary ianao dia tsy ho sahirana mihitsy satria na monochrome na imprime na ihany koa raha ura ny colon novanao dia manendrika anao avokoa izany tahaka izay ihany koa ny atevin'ilay colon samy tsy misy olana avokoa ny fisafidianana azy fa afaka manao izay tianao mihitsy ary ianao tombony hoanao ihany koa ny fahafanao manao colon ilay mangirana ireny ohatra hoe atao solona legisa ampiarana amin'ny pulla na blouse etsy an-danin'izay kosa nefa raha somary fo ianao dia aza matahotra ihany koa ny manao colon miloko ranoray na couleura uni fa ny rayura mitsivalana kosa no vadio raha toaka mety tsara aminao indray ny rayura mitsangana satria manome endrika somary manalava kokoa izany fa raha somary botabota kosa indray ary ianao dia tsara aminao ny colon miloko fa na dia izany ara dia aza manararoatra loatra fa tsy mety ny couleur flashy tahaky ny mavo a sy ny mena fa farany amin'izany angeza sy alavana izany indray kosa dia ireo olona lava somary bebe fe manatsara kokoa ny bika ny rayura mitsangana satria sady manakely iny no manalava ihany koa akoatra izay dia metimety aminao avokoa ny karazana colon rehetra raha ifantoka eo amin'ny loko indray isika mila haiatrano no mampiaraka ny loko na angeza na kely na fo ianao na lava efa nisy fotoana isika ny anatra momba ny loko ka eto aloha izany dia tsara raha toaka ny akanjo couleur chaude ary ny colon kosa amin'izay fotoana izay dia couleur froide izany hoe mifamadika amin'izay kosa raha ohatra ka ny colon couleur chaude ary ny akanjo a dia couleur froide raha ho raisintsika manokana kosa ny loko mainty dia tsara mampafantatra fa tsy natao hita ny colon mainty a fa natao kosa amenin'ny akanjo indrindra fa ny mainty matevina fa ny mainty manify kosa dia somary manangezany fe raha toaka somary kelikely ny feanao etsy an-daniny kosa nefa ny colon miloko dia natao manokana ampasika kokoa ny bikanao raha toaka manao akanjo matromatroka ianao dia izay indray ny torohevitra nomena ianao teto amin'ny conseil mode momba ny colon coloré sy ireo karazana colon maro samihafa izay misy amin'izao fotoana izao
tsara fahatongavana fony conseilment na raha antsika ny satria amin'izao fotoana izao dia tena mangatsika ny andro nareo vidafo zany dia tena mahazo tombo satria afaka manao korana dia efa malaza ary alegintsa izao malaza ny lehilahy miaraka amin'ny short ka le izy tsinona matetika manana tendance ohatran'izao anazy ao foana hoe colomainty foana rehefa manao akazo dia colomainty foana nampiarahana aminazy fa araky ny hinantsika teo iny afaka mampiasa an'ireny colon izay hoe colore irentsika amin'ny lokoloko maro isan-karazany a afaka ampiasaintsika daholo izay moa ny torohevitra koa efa nomenanao tao anatin'ny iny zanam-pandarana voalohany iny iny ihany koa nomentsika miampita sahady eo amin'ny zanam-pandarana faharoa izay manambainy spesiala be ntsika ho anan'io mety madodina koa tsika rehetrarehetra any an-tokantrano ao anaraka hoe ohatrany ahoana ary a ny fivoahan'le madama nahazo voalohany tamin'ny lalao ny royal strasse tamin'ny fête de mer moa izy io amin'nytiany ity a dia ho avoakany anareo zany sary rehetrarehetra zany a dia aroaro hoe ohatrany ahoana ary ny voahan'ny madame Justine On top ity ireo lokina izay hiarahantsika amin'ny luminel vidas creation ary madame justine androany ity satria izy no nahazo ny larana voalohany tamin'ny lalao no karakarain'ny roren strasse niavaka satria nanova tanteraka ity renim-pianakaviana ity izany ireo lokina izany talohan'izay fivana tanteraka izay nefa dia betsaka ihany ireo dingana natao nampozina ny fiovana fa nanankizy zanaky madame justine ary dia tena talanjona tokoa voalohany indrindra aloha faly be aloha izay nahita anazy fahitany anazy aloha tsy ohatra mahazatra mihitsy tonga de surpris be aloha zay satria izy miova be izy miova be izy na amin'ireo lokina aloha
Sei que te fantasma muito. Vona eu não leio e nas volumes mo zan saia de fal tu cuta o trano e azo cadu ngiza be aviam nekizi aviam ficara caran nekiz de fal. Luandinja, m'sotra ni luminela caracara nené. Mamãe nem usa, mamãe fez sonhas. M'sotra nazi caracara está me relukin. Faroa, m'sotra invita a cu caracara leacanzo leirop usa, m'afna chape. Mete bem. Ni tana tsika rehetra andeva sary on Facebook a fa misy foana ny lalao karakarainy Mirror and Strass. Sotra betsaka indrindra amin'ny karakara ny ao amin'ny Cool TV a, ny ao amin'ny fandaharana Mirror and Strass a, dia ny Luminel Beauté ary ny Vidas Création izay nanamboatra ny nampiakanjo anay. Ia, sotra betsaka indrindra toko. Tao trano marina hono tsy efa nirery, ka marina fa tsy misy trano natao teto a, nefa tsy vita Mirror and Strass irery ny fanaovana olona tahaka izao. Fa teo ihany koa ireo mpiara-miasa izay sorana itony ny boutique box 411 bis sy ny box 419 4e étage ao amin'ny Avant Center Beogirika. Mety gaga aminareo hoe lalao en vogue nefa tao anatin'ny on top no mipoitra ilay olona. Ny anto izay dia mazava ho azy satria izy ny top tao anatin'ny maro a, izay nandefa sary a izy nahazo ny jaima betsaka indrindra, izany hoe izy no on top antsika ho an'ity fandarana ho anyandro an'ity. Dia hiditra ao anatin'ny en vogue amin'izay zany isika izao. Tamin'ny herintsika dia efa nanome momba ny montre blanche chic a, andro andray ntsika zavatra hafa no entina, solomaso izy io. Ho arahantsika dia n'izao hoe inona indray izay solomaso izay. Tahataka izao fa ho hitantsika ao anatin'ny zanapandaa darana en vogue indray any Tsipriendry. Tonga soa ianareo ato amin'ny magazay Reality Design, toerana izay azo lazaina fa havanana tokoa amin'ny itony antsoina hoe canapé d'anglais itony. Kalitao manara-penitra tokoa, na ny eo amin'ny finition izany, na ny eo amin'ny zaitra, ary indrindra indrindra ny éponge. Ankoatran'ny salon d'angle, ny Reality Design dia mamokatra sy mivarotra ihany koa lika pitoni. Ko aza misalasala ary manantona ny Reality Design 67 hectares Centre Ouest eo anelanelan'ny Aribus 30 Talou sy Mbatope. Reality Design, la qualité, la réalité. Luminel, un nouveau look. Onglerie, coiffure et coupe tendance, coiffure mariée, tissage et extension cheveux, lissage brésilien, extension cils, maquillage. Luminel Béoric, Verescalier 4 foot. 034 01 816 59 033 11 859 98. Luminel, osez être la plus belle. Lunettes rondes vintage, Eva Smarta Rurutku Iziti. Saingy miverina olona modindray amin'izao fotoana izao, ary misy toshy kely kosa nefa mampiavaka azy amin'ny taloha. Nomena anarana mihitsy moa izy ity taloha hoe solomaso John Lennon. Ry zareo manana loko ipy taloha no tena manao azy ity, fa amin'izao fotoana izao kosa nefa dia efa niova izany satria efa misy ny style matrix na ny psay. Misy ary ny sasany monture léopard et arabesque tahaka izao hitantsika izao. Zany hoe na efa lamody taloha ary izy ity a, dia efa niova ho nanaraka ny toetrandro amin'izao fotoana izao, ka azo anaovanao tsara tsy misy mampatahotra ny amin'izany, sady amin'izao koa efa lamody ny vintage. Izany hoe raha ny olona manana loka ipy ny tena mpanao azy ity taloha, dia efa tsy mifidy intsony izy amin'izao fotoana izao. Un nouveau look. Onglerie, coiffure et coupe tendance, coiffure mariée, tissage et extension cheveux, lissage brésilien, extension cils, maquillage. Luminel Béoric, Verescalier 4 foot. 034 01 816 59 033 11 859 98.
Luminel, osez être la plus belle. Si zay menadarera kory no mahazo tongony amin'ity fandarana ity fa indrindra indrindra ianareo manaraka tsy tapaka ity fandarana ity izany hoe mizara ny soa mizara ny zava-baovao anareo foana izay a mianada dia fantatrareo izany hoe lamody be ndray zany tonosolo mahazo tongony amin'izao fotoana izao a na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Hitra amin'ny zanam-pandarana manaraka indray ary isika izao dia tsinona fa ny envogue izany efa somary mamanam-parana ny fandarana ihany isika niaraka iaraka min'ny vida indray isika ho any androany efa niteny izaho tamin'izay fotoan'izay hoe isy tantara mitoy ity code miroro an'ny manaraka ity satria ilay t-shirt dinareo ilay t-shirt tamin'iny dia nanome ka anana crocodile izy tao ariana tao a ohatrany hoe endrika crocodile izany la tao ariana tao vomboay le tatatataka kely tao ariana tao androany mbola toy an'iny antso hoe iny no toizanao tatatatana indray a fa endri ny hafa indray nomeny vita fampianarana hafa indray momba ny t-shirt ihany a dia ndao a rahantsika atao anatin'ny code miror. Ny tapany atsimo kosa dia mety misy orona tandrifondrahona ary any azy afa tsy ao anatiny meteo a korytsika fa miaraka amintsika eto a vahintsika iminsoa dia miravanareo fa ny iminsoa mba mety hitondrantsika ny mety hotoetrandro any izy amin'ny ora kelikely any a raha ohatra ka efa tondra ako a ny resaka motiva zay hoe ana t-shirt izy zany customize t-shirt ireny a dia sary hafa no hoetiko taminareo tamin'izay fotoan'izay amin'ny tianyity indray nefa ny any dia motifa hafa ihanydray any hoetiko aminareo dia arao tsara ny fampianarana fa tsotra dia tsotra manao andeha izy fa ny anomboantsika anazy aloha efa netezako somary mipitika kely inao malohazany misoa efa netezantsika ohatra ny tamin'ilay voalohany iny any a le t-shirt zany hoe mahazo amin'ny 2 centimètres eo nareo zany a efa manomeika an'le t-shirt dia ny anany safidiako manokana mihitsy ny hoe aty amin'ny tapany aty a no manomboka lay izy zany hoe mangaditsika tsara rehefa amin'ny andro mafana anaovana ity t-shirt ity dia nanombo antsika anazy a hitanareo ito le voalohany ito tandriamantsara izy mba tsy hifandipatra le taditady a raha tsy izay diso ilay saritsika ohatrany hanombo antsika anazy tamin'ny tapabolana ihany ty izao le tadinareo voalohany dia tsy tombokely ato izy mba hoetantsika dia ahodiko ohatran'izao a le aty amin'ny voalohany zany aty amin'ny lohany moa zany dia mahazo boribory ohatran'izao tsika dia raisiko le tadikely atao amin'nymbaniny a dia ampidiritsika ao anatin'ity boribory ty dia ito indray avy eo a no ahodiko ohatran'izao indray avy eo dia ampidiriko a le ao ambany dia ohatran'izay atrany dia raisiko indray zao le ambany ty a dia ampidirina dia ahodina raisina ampidirina ahodina dia ohatr'izay hatrany a no anaovantsika anazy izy ity moa zany a t-shirt somary tunika neny mintsoa dia mahafinahitra be satria mamendrika hafa indray le izy zany hoe aty ambanimbany aty indray zany tsika no mahazo an'le motif ohatr'izay hatrany a raisa atao ambany dia mitsofoka atao amin'le lavaka dia ahodina zay hatrany dia ahodina atsika indray ty a dia ahodina dia raisitsika ty a dia ahodina misy moka kely dia raisitsika ty farany ty a dia ahoditsika ato dia rehefa vitatsika ty farany ity ty le aty ambany ity zany a dia tazomintsika tsara aloha ilay izy a dia tapahantsika ty voatapaka izy zay a dia iny a fatorantsika ato amin'ny côté ato dia ty ray ty koa fatorantsika ato amin'ny côté ato dia iny lohany anakiroa iny avy eo a no fatorantsika tsotra dia tsotra voilà dia somary sotsotomintsika kely le t-shirt satria araka ny fanazaiko ty moa hoe tunika le izy dia lasa manome an'izao a sary zao tsika rehefa farany vala zany hoe afaka atao robe ihany koa izy ity zany robe de te kely zany hoe voilà hitanareo fa mahafinahitra be to izao a le t-shirt tunika nataotsika teo dia zay indray a ny toromakintsika amin'ny anio a dia amin'ny tapa afaka mitodika amin'izay ireo manaka
Amtababulana ndray ako dia tondra motif hafa ndray ho antsika rehetra tondra tamana dia mitafifinatra tompoko. À suivre. Tany misy toy izy nanaka nambaragaina tefa amin'ny manaraka dia mbola hitondra zatra vaovao anareo ako satria misy karazany maro ireny ireny malasina mety mbaka ireny motifa ireny gael dia ombitsika ny alefatsika kelikely eto daholo izy rehetrarehetra amin'izay a dia samy mbala sa stilista kelyrehetra tsikarehetrehetra any an-tokantrano any eny ary mba tsy vitary ery koa stilista fa betsaka stilista kely be diaibe ihany koa mba zay mihitsiny dia iny ihany koa no atao hoe amarana ny fandarana ho any andro any a iny kode mihoro iny a dia azo atao sady atao ahoana e ataontsika hoe mitafifinaritra daholo aloha zany mita rehetrarehetra mba iaingo tsara mba mirapiratra araka nefa nytenenina teny amboalohany a mame fotoana anareo sady nefa izay amin'ny heriny an'io satria zavatra vaovaovao indray no tolotra mianadao anareo amin'izay fotoana izay lamody vaovao ihany koa torohevitra vaovao ihany koa vahiny vaovao zany hoe avaozina foana ny fandaharana alohany teny isarana nefa andeha hoa izay tsenjayzay tambola kely hoe raha misy mame zavatroana tingany teny hoe dia misaotra be dabe a ny mpiara-miasa rehetrarehetra maro dia maro tokoa izy ireo a anisan'izany aloha ra ny le pave a eto Antaninarenina izay nandrayny menata isaorana ihany koa ny liminel zay nanao tao volo sy ny endrika niara-niasa akaiky dia akaiky anay tokoa tao anatin'ny antopin nanao ny relokinna ho any andro any dia raha ohatra mahafinaritra anisany a le tenue milay be ako a dia tsy aiza misy anazy akory fa ao amin'ny avant-centeur boxe T018 dia isaorana ihany koa ry namana teknisiana nanatotosany ity fandarana ity bonina votsina tima ary indrindraindrindra ianareo nanaraka anay a hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ary makafianay dia misaotra betsaka dia misaotra dia makasitra kerapo eratsaina tompoko dia veloma mametraka velomamatra veloma e misaotra tsinakelaranatokatranoany a Mambe, ferrati.